Bijouterie Saint-Tien, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Afetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Chic Bay Fabiola, la référence de la mode africaine, manolotra anao Logité. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Velnic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Velnic sy ny Le JT. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava fantina. Sady vaovao, tsara no tsy miray. Spaghetti Primo, manolotra anao ny Le JT. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara trano ary manolotra anao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy fahadimy amby roapolo ny volana jiona miaraba anareo rehetra manaraka ny Logité amin'izao fotoana izao ireto ny lohateny ho an'ity androany ity. Fantatra fa mandritra ny matso lehibe rampitso dia 10 polis-pirenena 3 no andray anjara amin'ny matso. Nahazo trano vaovao ny CEG ambony malaza araka izany dia nanao ansoavy ny mpampianatra mba hiverina ampianatra ny filoham-pirenena androany. Tamin'ity androany ity vao niabetsaka ireo olona nanjifa ny akoho amam-borona teny an-tsena hoy ireo mpivarotra. Mikasika ilay bomba teny Tanjombato dia 4 no voasambotra, olona 2 kosa nidoboka eny tsy hafa. Ny farana ombany ny foire feu de l'indépendance omaly ihany koa no tanterana ny fisariana ka azo ny randriary malala antry ny aina ny tany mirefy 400 metatra toradroa. Tsapa kosa amin'izao vaninandro izao fa miendanja ny fampiasan'ny tanora ny teny malagasy raha ny eto amintsika. Manantitra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary miarahaba anao ihany koa tratra ny asaramanitra manasanao anaraka hatramin'ny farany fampalam-baovao indray. Izay ny lohateny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa isika iresaka ihany koa ny akon'ny fampisehoana tamin'ny farany herinandro iny izay resahana betsaka ny pazapa, isy ihany koa ny teny anglisy sy ny hafakely toy ny mahazatra. Atombotsika ary ny tapany voalohany amin'ireo vaovao lehibe. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Efa tomombana avokoa amin'izao fotoan'izao ny fandaminana rehetra amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena rahampitso. Izany no tsapa raha ny resadresaka ny fanaovan'ny Sonia Andrenirina sy Doda Rajarinjato tamin'ny filohan'ny komity mpikarakara ny 7 taona ny iverenan'ny fahaleovaten'ny Malagasy androany tamin'ny jeneraly Randrianatoandro Gerson. Ankoatra ny matso izay andraisan'ny 10 ny polis-pirenena misa 3 anjara, dia isy ihany koa ny seho izay ampiavaka ny fetim-pirenena amin'ity 20 jona 24 ity. Fotoana sisa no andrasana, tahaka ny mahazatra, dia ety amin'ny kianjan'ny Mahamasina no anatanterahana ny matso lehibe izay ialoavan'ny fisafona ireo andian-tafika. Amin'ny 9 maraina dia efa misokatra ny vavahady, katroka kosa ny amin'ny 10 dia anomboka ny matso izay andraisan'ireo 10 polis-pirenena miisa 3 anjara. Ilay fitiavan-tanindrazana izay ny tena takiana indrindra amintsika fahantsika mandroso. Dia ny matso moa zany dia mampitso dia voa amin'ny 9 ny vavahady. Dia misy fisafona anditafika
dia manomboka amin'izay ny matso lehibe izay andraisan'ny tafika, ny zandary, ny polisy, ny ao amin'ny fahadiseranana, ny ao amin'ny mpiandron'ny fonja, ny ao amin'ny rano sy ny ala ary ny mpamonjy voany. Misy moa ny mandeha tongotra, misy ny mitangina moto, misy ny mitangina fiara, misy ny mitangina fiaramanidina ihany koa, misy ny mitangina soavaly. Maharitra oraroana mahery kely eo ny matso ka aorian'io dia manomboka avy hatrany ny seho izay rana amin'ireo artista marobe eto Mahamasina ihany. Efa tomombana sy mipetrapetraka avokoa araka izany ny fandaminana rehetra amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena Rampitso raha nambaran'ny filohan'ny komity mpikarakara ny 7 taona niverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara androany ny jeneraly Randrianatoandro Kersan. Ankoatr'io dia nanamafy ihany koa ny tompon'andraikitra fa entitra dia entitra ny fitandrona ny filaminana ho an'ny Rampitso. Ny fantatsika ihany le toedrara amin'izao dia izay moa zany dia efa mba manentana ny tsirairay amin'ny fidirana mba samy lamina sy ny fivoahana dia mba tsy hitondra zava-maranitra, tsy hitondra tavoahangy fa efa misy fitsiriana be dia be tsy maintsy savana ny ao amin'ny fidirana dia fa misy koa ny caméra feno mihitsy feno manodidina ny Mahamasina sy ny Anosy sy ny any amin'ilay toerana be olona reny fa feno dia efa misy élément be dia be koa zany mitandron'ny filaminana ny amin'ireny toerana ireny. Toy ny isa-taona dia misy hatrany ny afomanga ny aliny 5 jona tahaka izao. Nanomboka tamin'ny 7 arivo izany ary naharitra 5 minitra ho an'ny teto Antananarivo. Fa iresaka an'izay fety izay hatrany isika ray andro mialohan'ny 20 jona kosa no fotoana izay tena mahabetsaka ny mpiantsena satria natao hijanonana ao an-tokantrano izany ho an'ny fianakaviana amin'ny ankapobeny. Natokana hividianana laoka sy ireo sakafo ilaina Rampitso 20 jona ny androany ho ny ankamaroan'ireo renim-pianakaviana izay tafaresaka tamin'ny rindra tahiry sy kasambola manana tamin'ity androany ity. Mbola mitany laharana voalohany amin'ny safidin-daoka ny karazana vorona sy ny akoho natao hanamariana manokana ny fetin'ny fahaleovantena rahateo amin'ireo andro hafa. Ny antony hisafidianana ireo laoka ireo raha ny hevitra ireo renim-pianakaviana hatrany. Mifanaretsaka tahaka izao ny ety Analakely, toeran'izay misy tsena isan'ny lehibe indrindra eto Antananarivo. Ankoatr'ireo fijerena kojakoja, nentina mijerena afomanga, hividy laoka sy kojakoja ilaina amin'ny sakafo Rampitso no tena antony diandreo mpiantsena tetỳ Analakely. Ny Rampitso mantsy efa natokan'izy ireo hijanonana tanteraka ao an-trano miaraka amin'ny fianakaviana. Sao kia Rampitso zany mba tepetrapetraka na dia efa antitra ara dia mba tepetrapetraka Rampitso. Hitanao ilay fiainana sarotra be tsy maintsy mba atao zany izay mahafinaritra ny rehetra rehetra. Etsena ho an'ny Rampitso fetin'ny fahaleovantena dia tsy afaka mivoaka intsony zany rehefa avy eo. Dia Rampitso zany tonga dia mba mahandro sakafo maraina. Mbola etsy herinandro ity fa rehefa avy eo vao miantsena ny Rampitso. Fa tsisy kosa mba ao an-trano rehefa tsy mivavaka dia ao an-trano mba manomana fety sy manao sakafo. Ifandrombana eto ireo toerana fivarota-kena izay niala tamin'ny mahazatra ihany koa satria dia nampitomboina ny entana sy ireo karazan-daoka mihoatra ny mahazatra. Ny akoho zao dia mivorona hoe ganagana gisa voatsoloza azao mandeha amin'ny fetim-pirenena. Fa inona tokoa ary no tena antony mahasarika ny fianakaviana hisafidy ny vorona atao laoka rehefa fety tahaka izao. Satria ny gana zany tsy mihinana an'izany foana fa ny akoho d'autant plus raha mba hoe efa mba le hitanao le tranchena le akoho dia afaka mihinana. Zao zany lomba gana dia mora angalo mividy gana androany. Resaka gasy ihany sakafo gasy ihany voatsoloza voatsoloza tsotra dia petit-pois atao saosy dia rana anamamy. Mba hoe fety zany dia mba vorona ny gasy. Akoho ihany fa tsy mahazaka le vorona zay ny antony amin'ny fahasalamana zany dia tsy mahazaka. Sakafo tsotsotra na ihany koa somary miala kely amin'ny mahazatra mamaly ireo filana rehetra ny entana tolotra ireo mpivarotra miankina amin'ny hoety manana aina nefa no avana amin'ny galabony. Manodidina andro alatra amin'ny 4 alina ariary eo izao ny fandaniana ho an'ireto mpiantsena ireto. Arakaraka ny tiany ankizy koa, ndraindray ny ankizy tia henan-kisoa sy akoho ohatr'izay.
dia miampy ny entrée sy ny karazany dia mety any amin'ny 40 000 ariary any. Raha za zao zany androany fotsiny efa nalany fo 200 000 ny loka sy ny entrée zany nefa entrée tsotsotra raha fa zany hoe zao zany mba atao fantatry ny ankizy hoe fety malagasy nia zany zay ny tena hoe ampalakony izy na dia tsy mihinana ny resaka afogasiko moa efa tsy malana an'izany ntsony ny ankizy ana votsoza zany zao tsy nividiana le izy fa mbola kely dia efa nompiany dia petit pois moa zany mividy zay fa tsy namboly dia anamamo vidiana koa dia ohatr'izay zany asa eo amin'ny 100 000 eo zany sakafo e. Tsy dia nampiakatra loatra ny vidin'entana ireo mpivarotra raha nambaran'izy ireo. Mpiatsena raha eo tsy manan-tsafidy rehefa fety tahaka izao satria miezaka mba ampitovy ny any an-tokantrano amin'ny rehetra. Ho any raha-pitsy tapakandro ny laza ho mbola hisokatra avokoa ny ankamaroan'ireo mpivarotra satria maro ihany koa ireo mbola naniny asa mandrarany tamin'ity andro anyity ka tsy afaka loatra nanomana izay ho atao sakafo ho an'ny atoandro ny 4 Jiona. Eo amin'ny sehatry ny fampianarana indray kosa eto Madagasikara dia mbola tsy maharaka na efa simba ny ankamaroany ny fototra-afitrasy eo amin'ny tontolo ambanivohitra indrindrindrindra. Tafiditra ao anatin'ny vinany fitondram-panjakana ny ampitomboana ireo toeram-pampianarana ahafahan'ny ankizy manohy fianarana. Nisitraka izany androany ny tao Ambohimalaza izay notokana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina sy ny tao amin'ny komina Ampanefa izay nahazo efitrano fianarana miisa 3 miaraka nitsidika ny filoham-pirenena teny toerana ihany koa Piardina Zafidramanina sy Misa Razafitsatofo. Saika olana manerana ny Madagasikara ny tsy fahampiany ny toeram-pampianarana na ny faharatsiany izany. Ho an'ny teto komina Ampanefa distrika Antananarivo Atsimondrano faritra Analamanga izao dia efa tamin'ny taona 2014 no nisedra izay olan'izay izy ireo. EPP 3 izay misy efitrano fianarana 2 avy ihany no afaka ianaran'ireo ankizy mahery ny 300 eto amin'ity komina ambanivohitra Ampanefa ity. Sahirana araka izany ireo mpampianatra amin'ny fandrindrana ny fandaharam-potoam-pampianarana raha ny filazany. Satria ao anatin'ny salle de classe anankiray eo amin'ny 20 eo ny ankizy ao. Satria atao aminay zao ny ankizy misy avy any Kenya lavitra eny tena lavitra be rehefa indrindra fa fahavaratra dia mampalahelo-veritra rehefa mondy ohatr'izany. Lahara-pahamehana ho an'ny vahoaka malagasy ny tokony hananany ankizy toeram-pampianarana manara-penitra hoy ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina androany raha tonga nitokana ny efitrano-pampianarana miisa 4 tany Ambohimalaza ny tenany. Fanamby efa napetraky ny fitondram-panjakana hatr'izay ary tafiditra ao anatin'ny fisandratan'ny toe-tsaina izany raha ny fanazavany hatrany. Fa olana ihany koa anatsarana ny toe-kareny Madagasikara. Miantso anao ny mpampianatra takanao androany. Ndao hiverina ampianatra isika. Miangavy ianao ny dinika zay ataontsika anatsarana ny fari-piaina ny mpampianatra sy ny mpiasa-panjakana. Andao ataontsika ho manodidina latabatra boribory. Filoham-pirenena efa vonina, efa sa, efa niteny amin'izany. Fa izao enoy ireo mpianatra ireo. Enoy ny fahorian'ireo ray aman-dren'ireo. Isan'andro mahita ny zanany tsy mianatra. Hoy amantsy anao, andao sika ifampidinika fa ampianaro ny ankizy malagasy. Ary zany no antso zay ataoko ampampianatra rehetra. Azadino anie. Azadino anie fa rehefa tsy mampianatra. Isika mpampianatra ao amin'ny fanjakana. Dia tena le zanona bahoaka mihitsy no sahirana. Tsara ny manamarika fa efa ela no nangatahany ireo bentanàna teny Ampanefa sy Ambohimalaza ny anavoazana sy anampiana ny toeram-pampianarana tamin'ity fitondram-panjakana ity kosa vao nivaly izay fangatahany izay raha ny fanambaran'izy ireo hatrany. Mpianatra dia makany andorany fotsiny amandrimena sy afaka lavitra. Kaikaiky mihitsy ny vahoaka sy ny ray aman-dreny lohaka isaorana ny fitondram-panjakana zay italian'ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Amin'izao akatoko ny fety izao ihany koa dia tsy adino ny filoham-pirenena mivady no nanolotra vary 12 lasaka, menaka sy bodofotsy ary arendrina sy vatomamy ho an'ny ankizy tao Ambohimalaza. Fa mbola ao anatin'izay tontolo ny fampianarana izay hatrany.
Fianakaviana roa arivo no nahazo tombontsoa tamin'ny fanomezana namen'ny filoham-pirenena mivady tany Mahajanga. Nisy olo tena ny filoham-pirenena no tonga teny toerana ny farany herinandro teo nanolotra izay fanampiana izay. Tsy noadinono ny filoham-pirenena malagasy mivady fa notsarovany ireo manokana ny vahoakany Mahajanga amin'izao asaramanitra izao. Fianakaviana miisa roa arivo teo no nahazo tombontsoa tamin'ity hetsika fizarana fanampiana ho an'ny be antitra sy ireo fianakaviana sahirina ity izay nitanterahina teto amin'ny complexe sportif any Mahajanga ny farany herinandro teo. Mahafinaritra ka dia misaotra azy satria mitsinjo izay mitsinjon'ilay vahoaka majinika dia mahafinaritra be fisaorana no atolotra anazy mba ho atateraka ny asany atsakany sy andavany hatramin'ny farany tena afa-po mihitsy. Afaka anaovana fety tsara? Afaka anaovana fety ka nazo menaka litra raika nazo hena piso mbola varo koa mbola anazy dia isaorana anazy ka. Makasitraka makatelina ny filoham-pirenena malagasy faly izay fokotany Tanambao-Sôtema secteur 3 manoloana izao fanomezana be izao afaka manao fety mitovy amin'ny zanaka malagasy rehetra makasitraka faly teto aby mo sakafo natolotra masabary mahitotoza olo faly mahanao fety azareo afa-po satria sisy ahitany ampitapahoatra fa rehefa mba misy aloha ka fihetsempo iny vokatrany koa zava-dehibe le fofitiavana fa tsy dia ny apetraka anao ka naomeny taonina ray daholo ary tsy aleo hoe zay kanefa moa le toe-tsaina manao azy faly aho nagnomeza vary hena menaka da manao isy menaka io ame 26 tsofotry ny vadiny filoham-pirenena naomena faly dia faly tena misaotra azy ireo mivady ary misaotra ny fanjakana izy Mahajanga koa zany mitsinjo anay biantso zay nanome afaka nanao fety zay zany ravoravo engane mba tainy Andriamanitra reo diamantoa mba tsara zany diafosika jiaby afa-po koa tena menaka litra raiky afa-po mahafinaritra fa raha misy tadiavana eny andro hoe afaka magnampy azy. Enimpolo isaky ny fokotany no nitsongaina avy amin'ireo fokotany miisa 420 eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany. Omby miisa 4 no nivonoiny, vary amin'ny taonina, menaka iray litatra isan'olona. Eto Mahajanga zany zay so tena ny andriamatoa filoham-pirenena mivady tonga tsy mirany amin'ny amikapiky ny fankalazana ny fety-pirenena zao zay ohatra ny efa mahazatra zay efa ataony isa-taona moa ataony izy vaty isa-taona zay matsiaro manokana amin'ny poniny Mahajanga dia misy indray moa zany ny fanomezana hoan'ny vahoaka zay eto Mahajanga ahafahan'ny olona mifaly amin'ny filamenana sy anaty fankatiavana araka ny zavatra favoizy ny filoham-pirenena mivady mba isy mifamonjam-tanana mba ahafahantsika roso amin'ny tena fampandrosoana tena izy ka dia miafana zany dia raha sofena ny vahoakany Mahajanga ary mankasitraka hatrany ny famolanana sy ny fiaranazy vahoaka malaky Mahajanga amin'ny filoham-pirenena mivady. Akoatrany teto, efa nisany koa ny alohan'izao ny fanolorana fanampiana ho an'ny ekipa Racine Club de Mahajanga atao amin'ny fokotany Mangatao. Valon'ny fangatana nataon'izy ireo tamin'ny vadin'ny filoham-pirenena malagasy io. Isa-taona misy hetsika tahaka izao hatrany ataon'ny filoham-pirenena mivady manerana ny nosy, fanehoana firaisapo ary firaisan-kina amin'ny pray-tanindrazana ho mariky ny fifankatiavana amin'ny mahasamy malagasy. Fa tsy vitsy ihany koa tamin'ireo sekoly teto Andrenivohitra no nanomana hetsika mifandray amin'ny fety-pirenena mialohan'ny antoana kely amin'ny fampianarana. Nisy tamin'izy ireo no nanasongadina manokana ny ainandro malagasy amin'ny alalan'ny tsikona isana namarika izany ity sekoly iray no tsy dia ny miaro sorojo ravaka sy anja rakotonorainy ity. Mpampianatra amina sekoly tsy miankina iray eto Andrenivohitra i Delphine. Eto ampanendasana laoka izy izao hitantsika izao. Laoka iarahana mihinana amin'ny ankizy mandritra ny tsikona. Fanasongadinana ny ainandro malagasy
tafiditra indrindra ao anatin'ny fanamariana ny fetim-pirenena. Dia nalaina indrindra le hoe tsokonina satria ny tsokonina kilalao azo atao ve hoe kilalao malagasy taloha fampianarana ny ankizy mikarakara ny sakafo ao an-tokantrano amin'ny fomba malagasy. Mandray anjara mivantana amin'izay tsokonina izay ihany koa ny mpianatra eto. Tsy ny vavikely ihany no mitana antsy mikarakara sakafo, fa na ny lahy-kely ihany koa azy mahay mamofy legioma. Isan'izany izao izy Santatra, 7 taona, izay latokana tato an-dakozia nanampy ireo namany nanao tsokonina. Za efa zatra manao sakafo any an-tranonay. Miompana tanteraka amin'ny asaramanitra ny loha hevitry ny hetsika noman'ny sekoly Anamariana ny 20 Jona nomena lanja ny aina andro malagasy ka tsisy fanokafam-bavony fa tonga dia vary sy laoka avy hatrany. Raha toka koba indray no tsindry sakafo. Volan'ny ankizy raha teo ny volana Jona ka nahazo vahana izy ireo teto ny fampizara hafaliana tamin'ny alalan'ny Tia Gasy. Ny toy n'ilay tranga fametrahana bomba tetsy Tanjombato anisan'ny vaovao izay horesantsika afaka fotoana fohy aorian'ireto dokam-barotra. Tranga fametrahana bomba vita tanana tetsy amin'ny Smart Tanjombato ny 7 Jona lasa teo. Olona 4 no fantatra fa voasambotra ka nirota amin'izy ireo nidoboka Entsiafa raha nitatry ny serasera ny zandarmariam-pirenena Androany. Tsy mijanona treo ny fanadiadiana fa mbola mitohy ho iatrany ny tompon'andraikitra tamin'ny Sonia Andrenirina sy Dota Ratsarinjato. 12 andro taty aoriana nitrangan'ilay asa fampiroroana tetsy amin'ny Smart Tanjombato. Olona 4 ny fantatra fa voasambotra nidoboka Entsiafa avy hatrany ny 2 izay tompon'ireo finday nandefasana ny 4 fampiroroana. Tsy ahivina fa nitaky lela vola 10 tapitrisa ariary moa izy ireo tamin'izany. Ny iray kosa nalefa eny an-tanimora raha toka mbola mitohy ny fampitorana ilay lehilahy voaroroy nametraka ny baoritra nisy ilay bomba. Ity farany izay mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hopitaly amin'izao fotoana izao. Maninona moa zany izy noho eny amin'ny hopitaly rehefa niditra tao amin'ny cellule na ny violence zany izy mialina ny misamborana azy dia taraina tamin'ireo olona ny ara voahita tamin'ny tao izao maromaro noho ny raha samihafa. Taraina izy fafanina miakatra ny tensiony ary nianjeranjera izy tao dia efa divaraina io zany miantso vonjy moa zareo le midy tao zandary vehivavy anankiray izay mpiambina zany hoe ka permanence zany no miantso ny gendarme sasany hoe misy marary le garde le olona garde à vue dia nentiny amin'ny hopitaly izy ohatrany hoe tsy natsiaro tena tamin'io dia hatramin'izao moa zany izy eny. Ny zavatra tsara ho marihana zany dia nanao fitoriana ny gendarme izy rehefa teny amin'ny hopitaly hoe teo ampanaovana enquête no voadaroka ary izay no natorana anazy izay zavatra tsy marina velively. Nilaza koa izy tamin'izay fa hoe tsisy zavatra marina le zavatra nitantarainy satria ny forcena kanefa ny zavatra nitantarainy io zany rehefa niverifiena tao anatin'ny caméra de surveillance dia mifanaraka tsara amin'ny zavatra nitantarainy izay lazainy tsy fantany. Eo ihany koa zany ny fanamarinana ny hoe ilay kitapo izay netiny izay tsy maintsy napetraka teo amin'le accueil eo amin'le fametrahana sac amin'ny grande surface reny izay mitondra ny laharana numéro 27 zany na lalana 7 izay tsy nalainy intsony rehefa avy nametraka an'ilay baoritra izy fa netiny nody ilay numéro ka rehefa nisavana ny tranony dia hita tany an-tranony zany le numéro ny jimboscore izay tokony hiverena ny akan'ilay cartable izay netiny teo. Dika zany fa misy pirofo manamafy amin'le mahavoaroroy azy amin'ny raha io. Tsy mijanona treo ny fanadiadiana fa mbola mitohy raha nambarany tompona andraikitry ny serasera eo anivon'ny zandarmariam-pirenena hatrany. Fitaterana eto Antananarivo indray kosa dia mandrahona ny tokona ireo mpitatitra mivondrona ao anatin'ny UCTU.
Ny alarobia fa 7 ny volana jona ho avy izao no fepitoana tanteran'izy ireo izany. Tsy hiasa mihitsy araka izany ny taxi be mivondrona eo anivony UCTU amin'ireo daty voatondro io. Antony tsy mbola voarain'izy ireo ny SEC na ny compensation nanomboka ny volana jolay 7 nanome fepitoana ny fanjakana hatramin'izy malasa teo ireo mpitatitra ka izao tsy nahazo valin'izao. No tsy aivin'izy ireo fa manodidina ny 3 hesy ariary eo ny compensation tokony omeny fanjakana ny fiara iray isam-bolana, vola izay efa ny fanarahan'ny fanjakana sy ireo fikambanan'ny mpitatitra isorohana ny fiakaran'ny sarandalana. Raha mbavy eo amin'ny politika indray kosa namoaka fiantsona fa irotsaka ho fidinina ho filoham-pirenena Irasolo Fondraosolo Razafimaleo fantatra amin'ny anarana hoe Dama. Antony izany fanapahan-kevitra izay noraisiny izay ny fahatsapany fa manana valibabena tokony omenan'ny Madagasikara ny tenany manoloana ny nipoirany sy namolavolan'ny firenena azy. Betsaka raha teo ny adidy sy andraikitra tsapany fa azo ny raisina manoloana ny hoavin'ny Madagasikara. Tsy vaovao eo amin'ny sehatra politika Dama satria efa solombamoakan'ny Madagasikara ihany izy teo aloha. Hita taratra raha teo ao anatin'ireo tononkirany fanarahany akaiky ny zava-misy eto Madagasikara sy ny fiatraikany izany amin'ireo mpiray-tanindrazana aminy. Ny izy maho avy izao no ambarany amin'ny fomba ofisialy izay fanolorana ny Dama ho kandida filoham-pirenena izay. Anisan'ny etsika sy tsena lehibe nandritra ny faran'ny herinandro ny kosa ny foire fouille de l'indépendance i Randriamalala Andriniaina no nahazo ny loka nandritra ny fisarihana tamin'ny foire andian'ny faharoa. Azon'io renim-pianakaviana io araka izany ilay tany mirefy 700 metatra tora-droa any fonenana Imeritsy Antosika fa ombiazina ho an'ny mpikarakara kosa ny efatrandro ny foire fouille de l'indépendance izay niavaka no ny fanomezan-danja ny sehatry ny tao-trano, ny tany, ny familena sy ny fiompiana ary ny jony mitatitra izay efatrandro izay ary mamitina itsika izay ary rojo ravaka miarisoa sy Dolphe Rakotoniaina. Fa dia tena mangarahara tanteraka ny lalaontsika izao misy ray. Nanamarika ny famaranana ny foire fouille de l'indépendance andian'ny faharoa tety amin'ny village Voarandota-Penaka ny fisarihana izay azona tany mirefy 700 metatra tora-droa any fonenana Imeritsy Antosika atolotry ny Master Rimo. Atolotra ny commissaire jaune vérifieny dia ovakiko mafy be eto mitondra ny laharana 08 0 firy farany 2 ny anarany dia Randriamalala any Triniaina mipetraka any Ivandry ao venao. Tsy tety amin'ny village Voarandota-Penaka nefa Randriamalala any Triniaina ka tamin'ny alalan'ny Antsoatarby mivantana no nampahafantarana azy ny nandrombahany ny loka tamin'ny fisarihana no karakarain'ny Canal 7 Events. Madame Randriamalala any Triniaina. Eny ary avy aty amin'ny foire fouille de l'indépendance miantsoanao arabaina ianao fa ianao nahazo ny tany mirefy 700 metatra tora-droa ny fonenana Imeritsy Antosika. Faly velo satsy faly. Nasarika mpitsidika maro ny foire fouille de l'indépendance nandritra ny efatrandro ny sy ny hetsika. Tsy nisy nodin-tanam-polo araka izany izay tonga teto fa navesatra entana avokoa. Na tsy aro voatsinjo tanteraka ireo mpitsidika tamin'ny alalan'ireo fihenam-bidy samihafa. Tena afa-po tanteraka aloha e, sady faly mivady aman-janaka nazo an'letana tsara be sady izy koa mahafinaritra be daholo e, fandraisana zany ny tena mahafinaritra. Nahazo entana aloha dia nahafinaritra be satria nidina ny prix-any tamin'ity week-end ity dia moa izay andro vao nandeha dia nahazo fahafa-po. Moramora daholo ny entana. Zay mandehandeha dia mividividy sakafo nataonay tatika. Betsaka ihany koa isika tonga tety amin'ny village Voarandota-Penaka no liana tamin'ny tolotra momba ny resaka tany sy ny trano. Any ka nisy tamin'ireo mpampiranto no nanapa-kevitra ny mbola anohy ny tolotra manokana anomezana fahafampo antsika mpanjifa. Amin'ity herinandro ity mbola tohizanay ny offre izay ataonay atao anatin'ity maison et déco ity. Fahombiazana izay no azo isokajiana ny andian'ny faharoa ny foire fouille de l'indépendance na ho an'ny mpikarakara izany na ihany koa an'ny mpampiranty. Dia misaotra ny mpikarakara fa tena afa-po tanteraka izay ary maniry ny tohizan'ny salon
Forofoy édition manaraka. Afapo mpikarakara, afapo ny mpandray anjara, mino zay fa afapo ianareo mpisidika satria hitanareo taty daholo zay tokony nitadiavinareo nandritra nyity fetin'ny fahaleovantena ity zay avy ato amin'ny canal 7 Ivansa dia tsy mitsahatra manome fahapo atsika rehetra dia ny événement manaraka moa zany dia ho hitantsika miandalana eny any. Ao anatin'izay fetiny fahaleovantena izay hatrany efa miandanja ny fampiasan'ny tanora ny teny malagasy raha ny tsikaritry ny mpampianatra tafaresaka tamin'ny miaro sorojoravaka sy anjarakotondrainy. Misy amin'ireo sekoly araka izany no miezaka manomana hetsika manokana natao indrindra hanandratana ny teny malagasy. Tahaka ny ahoana ary no nanamarian'ny mpianatra izay andro ny teny malagasy izay dao arahana vetrany. Omeo an'ireo mahantra izay fitafiako ho androany, omeo any maroana ka ny sakafo an'io tontoloko, omeo an'ireo sahirana izay anjara tsikitsikiko, omeo an'ireo voazioga ny fahafahako an'io. Iny tononkalo iny zany dia tononkalo ny soratanyrado izay mitondra lohateny hoe vavaka. Ny afasafonosin'ilay izy dia mba mivavaka ho an'ny firenena sy miezaka mba ame anjara sakafo ho an'ireo mahantra sy sahirana. Efa fanaon'ny sekoly isan-taona ny manokana andro iray toy izao ho an'ny teny malagasy, mifanandrifindrindra amin'ny volana Jona fanamariana ny iray volan'ny teny malagasy. Tanjona amin'ny hetsika kosa ny fanentanana ny mpianatra ho tia ny teny pireneny. Efa miandanja tsinona ny fampiasan'ny tanora ny teny malagasy raha ny filazan'ny mpampianatra. Io moa dia verina fa vokatrin'ilay fandrosoana entiny serasera maro samihafa ka mbola raiky tapisaka ao anatin'ny sain'ny malagasy mandraka ankehitriny lay fiheverana fa rehefa mba miteniteny frantsay kely izy anatin'ny fitenenana dia olona mandroso sy olona mahay. Izay antony zavatra zay mihitsy no nahasarika anay ity sekoly ity mantsy anisan'ny sekoly izay namoaka mpanakanto sy mpandala ny teny malagasy manandanja indrindra teto Madagasikara. Ary anisan'izany Rado izay mpanoratra. Nandritra ny herinandro teo no nanomanana ny hetsika. Tsy diso anjara ihany koa teto ny fanomezan-danja ny fitafy malagasy. Saika voasolo tena avokoa ny isa-paritra amin'ireto lambahoany, satrobory, malabary ary ny randrana amin'ny endriny samihafa. Tena tafiditra indrindra ao anatin'ny fanabeazana eo amin'ny teny malagasy zany, amerenana sy ampifantarina ny tena hoe amin'ny malagasy antsika izany. Tena endrika ara-zavakanto eo amin'ny fitafy malagasy eo amin'ny fomba fitenenana ny kolotsaina malagasy zany dia tafiditra ao anatin'izay hetsika izay. Fotoana ihany koa ny toy izao anehoan'ny mpianatra ny talentany amin'ny resaka hira sy dia izay mazava ho azy fa tsy mivoana amin'ny fivoizana ny kolotsaina mampiavaka antsika malagasy. Mbola itoy resaka an'izay fetim-pirenena sy Madagasikara izay hatrany isika ao anatin'ny ako. Satria dia Madagasikara faly fa malagasy izay no lohahevitra nentina tao anatin'ny famaranana ny Pazapa no tanterahina teny amin'ny Plaza Ampefiloha ny sabotsy teo. Taorian'ny fifidianana nataon'ireo mpijery sy fanomezan'ireo mpitsara ny noty ary dia nahazo ny laharana voalohany teo amin'ny Skady Kids i Miantsa. I Priska kosa no nandresy ho an'ny Skady Teens. Fivahinianana herinandro any Maurice no loka goavana ho azy mianadahy ireo. Misy ihany koa ny tafafoy nataon'izy ireo tamin'ny Rindra Tahiry sy Stéphane Rakotomalala. Naritra ora telo teo eo niseho famaranana ny Pazapayong nataony sabotsy lasa teo. Fotoan'izay tahaka ireo prema rehetra nandalo, nanaovana hira nanoloana ireo mpitsara sy ny mpijery. Ny famaranana kosa dia nanao hira roa avy ireo mpifaninana, solo iray ary duo iray. Samy niezaka namoaka izay tsara indrindra avy aminy izy valo mianadahy, saingy Miantsa sy Priska aloha no voasitra hisalotra ny laharana voalohany ho an'ny Pazapayong amin'ity taona ity. Nahazo ny sanjato ambondrindra rehefa natambatra ny an'ny mpijery sy ny an'ny mpitsara. Tovolahy aloha izy
PZP espace K4. Dia voalohany ao anatin'ny SCAD Stins ny PZP espace T1 Priska. Natahotra ihany efa nety ihany satria efa nanantena hoe mety hoe voalohany satria nentina natahotra teto. Voalohany indrindra aloha faly be satria na dia hoe efa sy manantenana kely any arany dia na maha-olombelona tsy maintsy misy ny dota fa faly dia tena hoe tsy napozina zany fa tena faly be mihitsy. Toy izao ny filaharan'ireo mpifaninana rehefa natao ny fampitambarana notin'ireo jury sy ny andreo mpijery ho an'ny sokajy kids teo amin'ny ilarana voalohany miantsa nanaraka azy avy eo imendrika sy fanirina ary teo amin'ny faefatra iaro ho an'ny sokajy tinsa kosa dia ipriska ny voalohany ary nanaraka azy tamin'ny isa tery Ishmoel teo amin'ny larana fahatelo no nisy any tesa ary nanaraka azy ihany koa itsika. Andro maromaro no niarahan'izy ireo tamin'ireo mpampianatra izay niandraikitra ny fanofanana. Nijerevana azy hoe tsaratsara ny vo rehefa kelikely ny asanay dia tsaratsara zany ny vo ka ohatra ny adakadana mihitsy tamin'ity. Eny efa naizany aloha ny préparation ny aloha no natao tsaratsara koa dia nikotrena niaraka tamin'ny ray aman-dreny satria amin'ny andavanandro zareo any an-trano no tena mianatra dia nikotrena hatramin'ny ray aman-dreny le miasiste anazy any an-trano dia milamina. Avonao tanteraka ny resinao tokokande miatratra fitiavana. Nentina nanamariana ny fandreseny miantsa sy priska nanomezana azy ireo ny loka goavana dia ny fivahinianana maimaim-pona mandritra ny herinandro any Maurice arak'izay daty safitin'izy mianadahy. Ho amin'ny hoavy ihany kosa nefa dia manana ny fandaram-potoana izy ireo izay samy milaza fa nohiatrany ny mozika tahaka ireo zoky rehetra nahita ny lalany tamin'ny alalan'ny pazapa. Ny mozika tohizana foana izany hoe mety manana vinavinana tanteraka amoaka hira zany mba hozaraina amin'ny olona mpijery sy ny mpankafy hatramin'ny nanaovako pazapa. Hoe amoaka hira dia hanao artiste. Le efa nofinohitra amin'izay fa dia nanao ny pazapa dia mamaika mivoatra ny talenta dia nieritreritro hoe alohan'le hoe amoatrako hira hanao cover aloha dia zay. Mifaranahitra eo aloha zany ny diandreo tao anatin'ny pazapa Young raha ny fifaninanana no resahana. Anomboka amin'ny volana Jolay, izany hoe tsy ho ela intsony kosa ny fifantenana indray ireo andrafitra ny tantaran'ny pazapa XV Exceptional Voice izay natokana ho an'ireo 12 taona no miakatra. Izy menada izay mbola vahiny ao anatin'ny morning day ho an'ny rampitso ihany koa afahantsika miresaka bebe koa miaraka amin'izy menada ireo fa toizantsika indray ny logité ao anatin'ny teny anglisy. Iompana betsaka amin'ireo voambolana amin'izao fankalazana ny fetim-pirenena izao ihany ny teny anglisitsika amin'ity androany ity ny sainam-pirenena sy ny manodidina izay ary no andeha ho fantaritsika indray androany. Mbola faly miarabanareo indray ny tenako androany ato anatin'ity fandarana teny anglisy ity. Efa nanomboka tamin'ny fomba ofisialy ny fananganana sainam-pirenena manerana nosy. Fananganana sainam-pirenena izay ho adikatsika amin'ny teny anglisy. Flag hoisting. Flag, le saina, to hoist, manangana. Ny fankalazana ny fitsingerenana ny fiverenan'ny fahaleovantena. Ny fahaleovantena adika amin'ny hoe independence. Independence. Ny andro fahaleovantena zany dia hoe Independence Day. Mbola ankavitsiana nefa ireo tokantrano tazana manangana izany hatreto. Ny tokantrano dia adikatsika amin'ny hoe household. Household.
ny trano house. marina fa nahitana fiakarany raha oharina tamin'ny taondasany vidin'ireo sainam-pirenena. Increase in prices. Increase. Raha nambaran'ireo mpivarotra. Ny mpivarotra dia ataontsika hoe sell na sellers raha ohatra ka atao pluriel le izy. Mariky ny fiandrianam-pirenena sy ny fahaleovantena ary ny maha izy azy ny firenena iray ny fananganana sainam-pirenena. Fiandrianam-pirenena. Ny fiandrianam-pirenena raha dikatsika amin'ny fomba malalaka izy fomba tsotsotra dia ny hoe respect of the nation's value. De mankasitraka atsika rehetrarehetra na tratra farany ato anatin'ity fandarana ity misaotra betsaka tompoko. Izay ny mahakasika an'iny fa efa miresaka teny anglisy antsika dia ho any ivelany kely ao anatin'ny hafa kely. Fitokanana izay somary fitokonana izay somary miavaka ity ho resantsika ity. Tany Perpane Toulouse no nahitana izay fitokonana nataon'ireo teo anivon'ny hôpitaly. Nataon'ireo mpiasa miendrika horonan-tsary kely izany fitokonana izany. Ny hirany ilay mpiangaly ny gadina rapy any an-toerana Orlson mitondra ny lohateny bazika no navadika izy ireo fitakiana mahery ny 5 tapitrisa ireo olona efa nijery ny horonan-tsary. Hatreto aloha mbola tsy nisy valiny tamin'ireo tompon'andraikitra izay iantefan'ny fitokonana izay horonan-tsary nataon'ny mpiasa teo anivon'ny hôpitaly izay. Hevitra hafakely hitondrana ny fitokonana ahafahan'ireo tompon'andraikitra miaino ity nataon'ireo mpiasa eo anivon'ny hôpitaly ny Purpont ity talata lasa teo dia nanodina horonan-tsary ireo mpiasa rehetra. Horonan-tsary izay ahitana ny fitakiana izy ireo ao anatiny. Ny hirany Orlson mitondra ny lohateny bazika no nalain'izy ireo ary novainy ireo tononkira ifanaraka amin'ny fitakiana ataony. Amafisin'izy ireo amin'ny alalan'ny fihetsika sy ireo sora-bavety ihany koa izany fitakiana izany, ankoatra ny tononkira izay efa tena mazava. Soignant, c'est une vocation, mais ça veut pas dire qu'on va pas perdre patience. Simple. Le taf de 4 fait à 2, tu deviens pas Shiva même si t'es en transe. Basique. Personne ne veut avoir à choisir entre douche, popo ou pansement. Simple. Personne ne veut avoir à mourir pour des putains de raisons d'argent. Basique. Si c'était ta mère dont je m'occupais, je pense pas que tu voudrais économiser. Simple. On vient pas me dire que je sais pas m'organiser quand soi-même on sait pas gérer. Vokany tafiakatra 5 tapitrisa ireo olona nijery ity horonan-tsary ity tao amin'ny Facebook ny syndicat ireo mpiasa eo anivon'ny hôpitaly fotsiny. Na izany aza tsy mbola nisy valiny izany teo anivon'ireo mpitondra izay tena niantefan'ny fangatahana. Manoloana izany ho fanafisina ny horonan-tsary dia namerina indray ireto mpiasa ireto. Ny feon-kira mitovy ihany fa ny tononkira kosa vao maika nasika ary nataon'izy ireo izay anaitra ny fitondram-panjakana. Niova tamin'izany ohatra ny fanombohan'ny hira izay nambaran'izy ireo fa raha 30 izy ireo teo aloha dia efa nitombo isan-kehitriny ireo mpitolona mitaky ny tombotsoany. Ça va Manu? La semaine dernière on était 30. Toi qui aimes les chiffres, dis-moi combien on est maintenant. Je refais une vidéo simple qui coûte un pognon de dingue. Parce que vous êtes trop sourds. Simple. Basique. Tsy mbola namaly manoloana ireo horonan-tsary roa ireo ny fitondram-panjakana any an-toerana. Vous n'avez pas les bases. Vous n'avez pas les Fomba fitakiana vaovao indray asana isy anao hafa ihany koa na tsy iverina eto an-toerantsika ao anatin'ny toetry ny andro. Izay inona fa mahalianantsika tokoa ny ahafantatra ny mety toetry ny andro any amin'ny faritra misy antsika avy ho an'ny rampitso izay andro tsy fiasana ary andro anaovana fety ihany koa atombontsika amin'ny any avaratra ary ho an'ny rampitso aloha dia norana matevina ny maraina sy ny ariva amin'ny faritra Sava ny faritra Diana izay somary malomaloka dia tontolo ny andro ihany koa izay malomaloka izay ny maripana nefa dia azo atao hoe mafana ihany amin'ny faritra Sava iny ho any amin'ny faritany Mahajanga kosa araka ireo hitantsika ireo dia somary andrahona ihany koa ny any Betsiboka sy ny any Sofia ary ny maripana azo atao hoe ambony ihany koa faritra Atsinanana
faritra eto avoatany a dia anisan'ny mangatsiaka ihany koa raiky amby folo ny mangatsiaka indrindra fito ny mangatsiaka indrindra ho an'ny vakinakaratra raiky amby folo hoanina analamanga na izany aza ifandimby ny masoandro sy ny rahona any amin'ny faritra atsimo ny nosy izay misy any faritany fianaran-tsoa araka ireo hitantsika ireo dia maromaro ihany ny faritra izay anerika tsy dia tokony haritra nefa izay erika izay amin'ireo faritra ireo ny maripana ambany indrindra dia misy 12 any amorony mania araka iny hitantsika iny any amin'ny faritra atsimo indrindra ny nosy kosa dia azo atao hoe mafana ary balika ny masoandro amin'ny ankapobeny 12 mangatsiaka indrindra na izany aza ho atsimo andrefana 12 degré celsius sy ny any menabe izay mahita n'izay 12 degré celsius izay ihany koa fa ny atoandro dia ibalika tanteraka ny masoandro amin'ny 1:20 minitra no iposaka ny masoandro amin'ny 5:20 minitra no ilentika ho an'ny rampitso. Izay no entina mamarana ny logité ary dia isaorana isika niaraka taminay hatramin'ny farany ary dia mirary asaramanitra mahafinaritra antsika rehetra. Mankasitraka antsika rehetra ary manome fotoana antsika ihany koa amin'ny fampalalam-baovao raha ampitso indray dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra ihany koa. Vai isika gastera iare Deus uluna tikiru tumane Vai isika gastera iare Deira in suatane Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nanolotra anao teo ny Logité. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava fantina. Sady vaovao, tsara no tsy mora. Spaghetti Primo, nanolotra anao teo ny Logité. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Afetrao Sleepy Lady ny fitokisanao. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny Le JT. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miam dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Total vous a présenté Le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ankafiziny Le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Ny shampoing vaovao Velnic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandafy miaraka amin'ny Velnic sy ny Le JT. Chic pe Fabiola, la référence de la mode africaine nanolotra anao teo Le JT.